sakafaliana no androsokany atokantranonao amin'ity alahady ity ny fandarana lakozia trano no miaraka aminao dia toy izao indray ary ny drafitry ny fandarantsika amin'ny androany afantatsika chefo anankiray ary ao anatin'ny fandrahoana sakafo ihany koa dia anao sakafo ary any amin'ny art de la table kosa indray dia hianatritsika ny fahaiza-miaina eo ambony latabatra. Ary ao amina andro ihany koa dia hianatritsika ny atao hoe duo d'espadon et crevettes, trilogie des légumes et sauce meunière au baie de rose. Dia tsy lava resaka fandoarintsika anaraka ny mahandro. Miarahaba ny lantozola dia miarahaba mpanaraka ny fandarana. Ny homanintsika androany dia duo ana fruits de mer, izany hoe espadon sy crevette, miaraka amina légumes, courgette, dia carotte ary chou-fleur, dia asiana sauce meunière, sauce à base-na beurre sy citron de persil miaraka amin'ny baie rose zany rehefa avy eo. Izay no fototra androany. Ny ataontsika voaloha dia alaintsika le crevette efa madio zany izy ity, zany hoe tsoahana le akorany dia tsoahana le tsy nahiny tatso dia madio ohatr'izao le izy. Rehefa avy eo assaisonnentsika le crevette, zany hoe assaisonnena zany hoe asiana sira sy dipoavatra kely dia rehefa avy eo alaintsika ny ity le nofotrondro na espadon. Somary tazomitsika amin'ny cure-dent izy, amin'izay tsy miparitaka fa rehefa masaka zany dia tsoahana le cure-dent dia miraikitra izy, amafisina hatrany ny sira sy poivre kely. Anao fony ambesako ke tsy ty zany hafa koa, anao fony leko fa tsy mahita ny hafa za, anao fony ambesako. Ny anaran'le sakafo zany dia duo d'espadon et crevette, trilogie des légumes. Trilogie des légumes ny anaran'le légumes anankitelo dia sauce meunière au baie rose ny sauce ampiarahantsika aminy, zany hoe sauce à base-na beurre izy io dia asiana citron miaraka amina persil haché dia asiantsika baie rose kely zany. Zay zany préparation-ny hoe crevette. Lela misolosolo be igny efa saritako keza lasany podipotike potike zao potike keza lasany podipotike aminovy ave keko hitady vady za tsy maintsy anao fo aleko satria anao fanazatra za ma hoe mitetika be tingamba tetehantsika lavalava na hanté ohatran'ny mahazatra en bâtonnier azafady ataontsika bâtonnier izy dia tiako légume mora masaka kely, zany hoe tsika tsy dia mahazatra tsika mihinana an'izy ity manta fa tena azo hohanina manta mihitsy izy ity. Tetehantsika en bâtonnier zany ny ilazana azy, bâtonnier le lavalava. Zay ny courgette dia ny chou-fleur moa zany somary tsoahana ihany le kiranito. Ny chou-fleur ataontsika ao anaty rano mangatsiaka. Rano mangatsiaka zany hoe ampangotrahana atao mangotra tokana ozy izy tsika zay, asiana sira kely ihany ny antony amin'izay mba miala le fofony aloha voalohany indrindra, maherihery fofona kokoa chou-fleur dia miala amin'ny fofony amin'iny dia ny antony faharoa zany mba maivana kokoa izy rehefa avy eo satria iny le hoe arina rono nosy izy tsika.
dia ataontsika hoe misy formation ana koroty filaza anazy ety ivelany a dia se concentré ao anatiny zany le tsirony rehefa avy eo luxe kara limousine moi za koa la tia manambady zay zany le teknika kely amin'ny resaka cuisson inona kely ny afo rehefa mamay be a ohatra izy ka mainamaina dia asiana menaka kely rehefa avy eo a ty lapoaly ty ihany ny andrahoantsika an'le legioma anendasintsika an'le legioma dia amin'izay zany a azo le kasoka ozy izy sika tamin'ny mbola kely a tsy very zany le tsiro a fa tonga dia ao anatiny ilay janona ao anatin'ilay lapoaly ihany a tonga dia ao ihany ny andrahoantsika azy misy astuce kely somary matevitevina le trondro a voafono anatiny le crevette a dia mety manana iatsika hoe sao dia tsy masaka ny any anatiny dia amin'izay fotoana izay a afaka asiantsika rano kely fotsiny io tsisy mahay fataontsika roe secret sakarakory bebe anamino dodo programunao tanterako ze sitraponao ambelao agnatsendriky vadinao na ele de jour anao io amin'izay zany a na le legioma raha dia tonga dia mahazo tsiron'le fruit de mer mahazo an'le kasoka kely niadivana tamin'ny mbola kely asiantsika tongolo oignon kely zany hoe tongolo oignon efa voatetika mba hamanimanitra kokoa an'le legioma dia alefatsika ny karoty izay manta tanteraka atiny ao a alefatsika ihany koa ny courgette mba dia masaka iny rehefa avy eo asiana sira kely aminao fotiniany ty hoeninao bebe dia alefatsika atao ihany ty mba mafapana atao décoration a dia afaka fangaro miaraka aminy misy dobera kely a satria ny dobera misy rano dia tsy dia maina loatra le legioma amin'izay sady misy rano ny dobera misy menaka dia asiantsika dobera kely sady lazaina hoe masaka zay a dia asiantsika tongolo gasy kely tongolo gasy efa voatoto a dia asiantsika persile kely efa voatoto a mba masamasaka azy zay zany dia vita ny legioma atsika amezako fanogono aminao fotiniany aminao fotiniany alaina ny dobera dia atsonika fotsiny aminao fotiniany aminao fotiniany aminao fotiniany asiantsika voasary makirana satria ny hazan-dranomasina matetika dia hohanina voasary makirana ihany no izy somary mamimamy anankiray a faharoa no izy mety misy ny atao hoe allergène ao anatiny a dia le voasary makirana zany amin'ity allergène ny filaza azy dia rehefa eo a asiana persile efa voatetika zay zany le ataontsika hoe sauce meunière au beurre rose miandry an'le dobera mitsonika fotsiny tsika sady afangaro tsara izy a dia mifangaro vita zay a dia averintsika ao le fruit de mer averintsika ao anaty saosy sady mafapana izy a no reny lohany reny alefatsika any ihany reny fa misy olona mikarepoka reny a indraindray koa reny koa ny tena misy ny tsirony iny ny tena misy ny tsirony iny a zay zany le izy ny atao hoe vita zao le duo de fruit de mer na duo d'espadon et crevette araka amin'ny sauce meunière au beurre rose
Bear rose. Igny zany le saosy misy beurre rose dia ry le trilogie des légumes resitsika miaraka aminy asitsika citron kely ataontsika décoration ty toy izao tonga dia hoe gavetrano chef akasitraka chef ny fampizarany tena andro ty tena hoe tsara mahatranoazy tena hoe mamitondra fampianarana sy fampianarana nahandro tany tokantrano izy ny chef makasitraka mandeha hoe ny fampizarany ilay atretrikany makasitraka zavoko nantenaiko fa nalinanao iny sakafo anankiray iny duo d'espadon et crevette iny dia inoko fa apiatra ny nahandro raha iny anao any tokantrano ary mba hoe hialana amin'izy hoe mahazatra izay dia tsy lava resaka fandoarintsika anaraka ny resadresaka izay nifanaovanay tamin'ny chef nasaina miaraba ny chef nasaina tonga soa atao anatin'ny fandarana lakozia inona ny dingana narahinao vao tonga teo amin'izay hoe chef cuisinier izay namboako moa zany tanatina école de formation hôtelière nanao ny département rehetra ny amin'ny partie hôtellerie restauration cuisine hébergement sy ny service de réception fataorina ny fianarako nadritra ny telo taona atao amin'ny Esvatsirabe zay vao nanomboka nanao spécialisation amin'ny cuisine sy pâtisserie manarak'izay nanomboka niasa tamina hôtely lehibe teto Madagasikara dia taorian'izay koa niezaka nanao hoe miasa rery zany miasa manao service traiteur dia avy eo tafiditra ao anatin'ny resaka formation ihany koa dia zao eto amin'ny école de formation Vatel Madagasikara zao firy taona ary no nidiranao tao anatin'io sehatra io fito taona zao nanomboako hoe niasa tao anatin'ny sehatry ny Matianina tamin'ity fanaovana lakozia ty fa tao alohan'izay efa betsaka ihany ny asa nataoko fa mbola tsy tanaty sehatry Matianina moa zany fa talohan'ny fianarana nataoko inona ny tena mafy indrindra tao anatin'ilay asa ny zavatra mafy tsaroako asa anankiray nataoko tamin'ny asa tena fahitako azy noho ny tsy fampiany expérience fa hoe zavatra natao nandritra ny tontolo andro zany dia tena tsisy nety mihitsy na nyray ary fa tena arak'ilay fiteny hoe midofotra tanteraka mihitsy nefa io andro anankiray koa ny tsaroako mihitsy hoe nanova ny fiainako teo amin'ny lafiny Matianina zany satria nahitako hoe hatraiza ny faritra ny fahaizako ina zavatra mbola tsy ampy dia io nanampy anahy sy nanosika anahy nanao fikarohana indray sy niezaka nameno ny banga tamin'ny zavatra tsy haiko ary ny tena hoe nafinaritra tao anatin'izay ny isan'ny zavatra tiako anatin'ity asa ty zany zavatra mahafinaritra mibetsaka kokoa zavatra tiako mifankasitrahan'ny olona ny zavatra ataoko fahitako hoe tiany olona ilay zavatra vitako mankafy ilay zavatra nataoko ny olona tahaka izao ny torohevitry chef nasaina ho an'ny ankizy sy ny olona ka te hiditra eo amin'io tontolo io zavatra tokana tiako ampitaina zany dia hoe zavatra tianao no ataonao tsy amin'ny lafiny resaka hoe lakozia ihany fa amin'ny asa rehetrarehetra mihitsy raha ato amin'ity asa ty manokana zao betsaka mihitsy ny pression betsaka zavatra mandreraka na ny vatana na ny saina dia raha tsy ao izay fitiavana izay dia mety hoe moramora kivy ihany fa rehefa tianao ny asa ataonao dia manana hery foana ianao natanterahana an'ilay izy afatra farany tianao apetraka re ny afatra tiako ampitaina koa akoatr'izay dia hoe mila mianatra foana mila manao fikarohana foana satria hafa ihany ny olona hoe manana bagazy zany miditra eo amin'ny sehatra Matianina sy ny olona hoe teo anatin'ilay asa izy vao nianatra misy ny olona anatin'ilay asa koa mbola manana finiavana nao fikarohana fa izay bagazy zay zany tena hita mihitsy ny fahasamihafana eo amin'ny olona nikaroka nianatra sy ny olona tsy dia manana an'izay loatra dia mazotoa mianatra mazotoa mikaroka foana misaotra betsaka dia manao
veloma mandram-peona ny mpanaraka amin'ny fandarana rehetra dia zavatra tiana no atao zavatra atao amin'ny fitiavana mantsy vita moramora sady vita tsaratsara kokoa. Makasitraka ny chef nasaina ny vahiny tatao anatin'ny fandarana lakozia. Ho bango tokana amin'izay hoe resaka ny fanaovana eto amin'ny chef nasaina izay angamba dia hoe mila tianao ny zavatra anankiray raha te ho lasa lavitra ianao eo amin'ny sehatra io ary fantaro tsara aloha izany hoe te hanao an'ity zavatra ity dia ilamina ny rehetrarehetra. Fa ao anatin'ny art de la table amin'ity androany ity dia hampianatra anao hoe ahoana sy ahoana ny fomba fahaiza-miaina eo ambony latabatra. Tsapako hoe feno alahelo ny andro arive masoandro mody mampatsiaro ny olo tine tapidalaka leza tsy afaka iverina ny aorine amafany ranomasona bizakaiko anao fa misy teny mahery sany fitiny malemy fa lasa nentiko akehitreny natoko anao tamin'ireny. Ny fomba fipetrahana sy ny fahitsiny lamosina Nena zany tsy mety zany zao. Matetika manana fahazarana somary mitrotombok'izay tsy dia tsara loatra zany rehefa mihinan-kanina satria mila mahitsy, mila midina le sakafo dia mahitsy tsara tsika tsy manao hanina be kosa nefa fa mahitsy tsara zany dia hitanao tsara fa rehefa mahitsy tsara ianao dia automatiquement ny tananao tsy ny tanana nanikio fa ny tanana no tafapetraka ho azy eto ambony latabatra. Ohatra izao zany le paozy izao tsy maninona zany ohatra izao ny kio aloha zany tsy mety indray rehefa vita ny fametrahana le serviette de table dia mametraka tanana dia inandray zany tokony atao manaraka. Eo amin'izay zany tsika le mampiresaka anjaran'le lany mampiresaka le vahiny le lasiny vavy moa zany raha ohatra ka couple izy raha mpivady izy no mandray dia samy manao zay ampiresahana le vahiny mba tsy hisy an'le fanginana maharitra eo ambony latabatra. Tsy azo atao loatra zany dia miresaka politika aloha voalohany. Politika satria iny samy manana ny fiaikeviny olona tsirairay avy mety hampiady atsika iny nefa tsy izay ny tanitsika eto fa hiaraka akafia le fotoana iarana amin'ny sakafo. Politika zany iny aloha voalohany tsy dia tsara loatra ny resaka azy eto faharoa fivavahana iny ihany koa samy manana natoko-ponono ny olona tsirairay avy ny resaka firazana ary ny resaka olombelona zay angambany tsy mahita resahana zao dia mivaliana atao amin'ny telefona mety ve dia iny kosa aloha rehefa miditra amin'ny trano fisakafoanana ianao ohatrany hoe miditra amin'ny trano fivoriana dia voalohany indrindra aloha zany tokony avadika vibreur. Amin'ilay antso mangataka fahalalahana amin'ilay olona ve za hoe mba hiantso kely fa ohatra hoe tena message tena antso tena manandanja be ty antso ty. Ninona nataonao zany na ohatra ianao hoe handray telefona na ohatra ianao hoe andeha hitsangana kely ohatra andeha anadio kely tare any ambadika dia tsara foana zany no mialatsy iny dia anjara ny famaleto zany zavatra iainana. Ary hoe ny fomba hoe tonga ny sakafo zany dia ahoana indray fandehan'izay hoe iza ny tokony mena voaloha. Hoe raha tonga ny sakafo dia izy no andrasana ilehilahy mandray an'le couvert voaloha izay izahay izay vao mandray. Raha raisiny amin'ny tanana le sakafo dia raisinay amin'ny tanana koa zany le sakafo amin'izay fotoan'izay. Izay anjaranareo vehivavy zany no mampiseho anay hoe inona ny tokony atao dia izay manaraka rehefa teo. Dia eo amin'ilay hoe fomba fandraisana vera indray zany hoe mangeta hety moa zany vera ao dia mangeta heta dia tokony miandry an'ilay olona koa ve sa tonga dia afaka tonga dia misotro. Alohany atongavany sakafo dia efa serviavana aloha zany ny rano sy ny divay izay mifanaraka aminy. Dia ohatran'ilay sakafo ihany koa izahay lehilahy zany dia miandry anareo vehivavy hoe mandray nareo vera izay vao andray vera. Ny vera zany rehefa raisina tsy dia azo atao fotsiny dia
betanazy ray aman-tolo satria rehefa betainao le izy a dia afanainao zany le raha ao anatiny fa mba asiana bikany ity kosa nefany a tsy dia tsara loatra le mananga le akikely zany miataka be any mba fomba tsotra mba raiso izy a atao zay ahafahanao mandray anazy tsy enjera averiko hoe le vera misy an'ity tongony ity natsona hoe vera kely hoan'ny reto karazana vera reto ndray a dia matetika ny tongony no andraisana anazy fa tsy mety zany zao tsy mety zao zany maître fa hoe izay mapie zay loatra satria sy manko zao divay ny ao anatiny ny divay a rehefa misotro divayntsika misy hafanana tiviaviny izay ambany lavitra noho ny hafanana ny tanatsika ny vatantsika 37,5 degré celsius angambany izay rehefa salama tsara tsika dia hono maître fahalalam-pomba ve hoe misy ajanona kely le vin zany sa tonga dia afaka sotroina daholo izy rehetrarehetra marina mihitsy zany be da be le resaka momba amin'izay hoe lanina ve le izy sa tsy lanina asiana ambony kely ve sa tsy asiana ambony kely ohatran'izay ihany koa ny sakafo matetika ny valiny zany dia mety agaga kely anao satria tsisy fandraisana amin'izay mihitsy ny valiny ny valiny zany dia zao hoe rehefa ainao ny misotro azy tsy mampiseho an'ny tena dia mety alohan'ny sotroina dia tsara foana ho an'ny rehetrarehetra ambony latambatra ny mananga vera hoe rahasoa zany a amin'ny fotoana dia matetika izy iny ampifandominy misy dikany mihitsy ny ampifandominy taloha izy io tena dona mafy mihitsy amin'izay a rehefa mifandona le vera dia mipitika le ao anatiny zay midika hoe tsy misy poizina mifanasaka zany tsika amin'izao moa le fitaovana mora vaky dia mba midona kely moramora fotsiny tsika zay a dia rehefa misakafo a eto ambony latambatra zany a dia tsara ihany mampatia hoe matetika tsika mampiasa le servieta ary servieta fotsy foana no ampiasatsika satria ity ny marika fahadivana rehefa misakafo tsika dia somary manahirana zany indrindrandrindra ho an'ny vehivavy le rehefa mamaky vavavy izy a lasa miraikitra eo amin'ny servieta na miraikitra eo amin'le vera le lokomena dia iny zany a miezaka tsika alohan'ny sakafo a mba alana zay excès zany a na hoe mampiasa le lokomena tsy dia mifindra loatra satria tadio tsara fa ny serviette de table dia rehefa avy misakafo tsika natao a amafana vavy na ihany koa ndrandray a amafatsika tanana velany ho an'ny entrée tonga voaloha zany le ty velany no raisy dia raisina zany le entrée zany raisy koa dia mihinana zany a afaka mamadika independetsika fa raha isaka misakafo tsika dia mamadika ohatran'izao a dia mampiseho indray zany hoe tsy voafehako le fampiasana le fitaovana tsy dia tsara loatra zay fa zay ajerery tsara dia antsy moa zany na le vera poisson zao reto a dia antsy tena natokana mihitsy hoe tsy vonona hoaninaingana ve dia laninaingana ve ny sakafo dia asiana ambony ve izy io zany dia tsotra ny vehivavy ihany no modelina lehilahy ny vehivavy manomboka mihinana dia manomboka mihinana zay a ary a ny rythme fisakafoanan'ny vehivavy no zana iarahana zany mety misy zavatra tsy tianao eo ambony latambatra na ao anatin'le vilia raha ny tokony hoe izy rehefa manasa vaniny a dia fa fatariko meloha zany hoe inona kay ny zavatra tsy tiana inona ny zavatra tsy zakany dia ny tsara indrindra zany a miezaka mihinana na tsy tiana ary le izy a fa tsy mety le tonga dia mandà tolo be amin'ny voalohany rehefa tena hoe tsy zaka moa le sakafo tsy ela hoe allergique ianao na ny zavatra
mandrafa dia alao miresaka moramora amin'ny mpanasa dia soloana zany le afaka tonga le soloana le sakafo amin'izay fotoan'izay fa tsy mety zany le hoe nefa lany ny sakafo rehetrarehetra nefa ny anao a mbola feno ny vidianao tsy nividianao dia eo amin'izay hoe feno izay zany inona maître zany tena hoe lanina daholo ny fahalalam-pomba le izy zany misy ajanona kely tsara ny lany fa tsy mety kosa ny kokafle na ihany koa le asa raha ohatra hoe misy saosy kely dia ty moa zany tena tsy mety indrindra ny antsy any am-bava anisany zavatra tena tsy fahalalam-pomba ny antsy any am-bava fa araka ny teneniko teo zany a lanina tsy manao feo be ezana tsisy feo firy a satria mety anelongelona nefa ihany koa sady miresaka zay inona koa zany tsara fantatra amin'izay hoe fomba fipetraka ara-dalàna eto ambony latabatra zay maître tsara ho fantatra manarak'izay ny fampiasana an'ireto sira sy ny poavra matetika ny olona le vahiny a tsika rehefa misakafo mbola tsy nananana akory dia efa tonga dia alaina le sira dia aleo zany a mananana aloha ary rehefa tena hitanao hoe tsy ampy a dia izay vao alaina izy a ampiasaina ho anay moa zany a izay lehilahy mety lavidavitra izy a fanjaranay a no manampy manamalaka azy rehefa ampiasaina na tenay koa fa nitondra fahalalana sy fahaiza-miaina ho anao inety ny maître Terry iny fa ety ampamarinana ihany koa dia tsy mitsady izay manentana anao ho atsika rehetra izay manatalenta ka te hifampizara an'izay fahaiza-manao izay anatona ty amin'ny fahitalavitry ny televiziona malagasy na ihany koa iantso ny laharan-taribia izay mipetraka eo ambany ny fahitalavitra anao io dia mifarana sahady ny fandarantsika mame fotoanan'ondra izay amin'ny herinan'ito izao dia aza misaraka hatrany ny fahitalavitry ny televiziona malagasy veloma tompoko